Fambolena sy fiompiana, manolotra ho anao. Ny fotoana ny tantara eto amin'ny rta. Atolotry ny Malay Misaraka Group ho anareo izao indray ary tantara indray mihaino mitondra ny lohateny hoe Tara Train Basile. Nosoratan'i Clérandine Sylvia. Novelomin'i Santatra, Rindra, Sylvia, Salohy, Rado ary Tovo. Nandray feo sy nanao tontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Tara Train Basile. Ravo, hay ianao? Ary inona koa no mahataitra anao? Ka ty ianao toa nody sahady ko! Fa nga tsy niasa e? Andro vao amin'ny sivy ne zao e! Fa misy inona? Voaroaka tamin'ny asako ary Meva. Inona tsara hoe ty loza lazainao ry Ravo? Fa naninona e? Nisy vola very tao amin'ny orinasanay e! Dia anisan'ny olona ahiana ho tompon'antoka tamin'izany hono e! Fa inona loatra re ty loza nataonao ry Ravo e? Dia inona loatra koa ny tsy fahampiana sy fahantrana misy ato an-tranontsika dia totombitana ohatr'izao ianao? Tsy hainao ny nionona tamin'ny karama kelinao fa dia mbola nisy an'izany koa? Nefa dia sahako no milaza aminao ry Meva fa tsy mahafantatra akory ny mikasika an'izany vola very izany akory aho. Dia ahoana hozy ry zareo ka? Matoky ny fanazavanao ve izy? Raha matoky ahy ve izy dia hiahiahy sy handroaka ohatr'izao e? Misaotra an'Andriamanitra lehibe aza aloha izany rehefa mba tsy nogadraina ianao e! Dia ahoana izany ny fiainantsika? Ny sakafo? Ny hofan-trano? Ny lehilahy kitsy boky herintaona. Hiezaka hitady asa fa tsy maintsy mahita aho e! Miaritra kely akia dia lahy kely a! Ary mba hafaingano ary fa ho lany amidy ato anie ireto entana kely ato an-trano ato ireto e! Indrindra fa ny fanaka ato an-trano ato. Mbola ho entina am-bavaka akia ny amin'izany vady malalako a! Ary sao aloha dia mba misy sakafo azo hanina ato fa tena noana mafy mihitsy aho izany ka! Zaho ary ve ianao dia noana sahady ko! Nefa vao tamin'ny maraina no nihinan-kanina. Meva a! Meva! Meva hoa! Aiza ianao e? Ho avy akia! Fa nahita asa angaha ianao? Tsy mbola nahita e! Tsy misy tsy voatetiko ny teto an-tanàna. Na orinasa izany, na tranombarotra, na olon-tsotra tokony hampiasa e! Amin'izany aho rehefa tsy mifidy intsony aho fa dia na ny hanao gardien aza dia notedaviko daholo fa tena tsy misy e! Dia inona izany no tokony ho ataontsika ry Ravo a? Ato an-trano nge izao ka tena efa fongana tsy misy azo raisina intsony e! Tena very hevitra tanteraka ary Meva. Tapi-dalaka leo ohatran'ny sokina nanam-bato aho ty. Andao ry se hivavaka. Aza manao ary zato am-pandriana ry Ravo a! Andriamanitra anie tsy manampy izay tsy miasa e! Ataovy izay hevitra ry Seka a! Ho jerenao fotsiny eto ve izany izahay telo mianaka? Ianao nefa no mba lehilahy loham-pianakaviana eto. Aa! Ataovy mihitsy izay hevitra ry Ravoka a! Ka dia davinao andidy sofina ary ve aza no ataonareo sakafo e? Tsy maninona ary fa aleo izaho indray no handeha e! Andraso tsara eo ny ankizy a! Dia tapeno ny vavany rehefa mitomany. Meva, hitady asa anie ny hivoahanao any e! Voalazanao! Ary tsy asa fotsiny mbola endrasana karama amin'ny faran'ny volana fa androany, zaho aza zao no noana, mila vola aho ka! Ty fitafiana anaovanao no maha-pao-tsatroka ahy. Jereo ange ty poudre sy lokomena anaovanao e! Tena mitakosona ohatran'ireny inona ireny. Dia amin'izay koa mbola ampiana crayon cils koa. Nefa asa no tedavina. Samy manana ny talentany sy ny chance-ny io ry Ravo a! Ary aza miteniteny eo koa rehefa tsy manam-bola ka! Ndana ary e! Nefa tandremo manaonao foana a! Rano. Inona ozinao? Rano. Tranon'iza? Rano. Hay ve rano e! Hisotro rano ve ny vadiko? Atsotro rano. Ao ary fa hanaovako dite e! Aiza moa ilay siramamy teo? Hay, ty ka! Ee, ary eo Merena ary dia hofahanako dite ny vadiko e! Ao! Zay! Ahoana? Mbola hisotro ze? Ah, ahoana zay? Ok zay? Ee. Ay! Ay, marary ara-pa. Ee, ee, aza dia minainaika ohatran'io ianao fa efa ho avy eo izao dokotera hanindrona anao e. Aza tsindronina fa zava efa manify. Ee, ka tsy ho sitrana mihitsy ianao ry malala raha ohatra ka tsy tsindromina zany a. Taolana sisa. Jereo ity ianao efa miha mahia kely sady humm tsisy jerena tsony. Aleo mihitsy aloha ry Vaomalala andeha haka saina kely ery an-davarangana ambony ery ka. Ohatry ny tena fanina be mihitsy aho zany ko kay. Aza lozana a! Lapa be a! Ahoana Ravaomalala havako a! Raikitra aloha ianao e! Eh! Eh! Haninona? Ah, sika roa. Haninona tsika roa e? Tsy isika efa samy atitra. Mila mpandika teny mahitsy ity marina. Maninona? Samy azo amoron-tsevina. Eh! Za efa marary. Eh! Ka raha sanatria ianao koa manino manino eo. De. Mba ho aiza moa tsika faty e? Inona no tianao hatongavana amin'izany e? Ah, maninona hoa tsy hita raha maty mpanampy? Mpanampy? Ie, mpiasa. Toa marina tokoa izany k'ty fa aleo ary fa hifampiresaka amin'ny voahirana zanatsika any am-pita dia izy mantsy no mpandefa fanampiana sy miantoka ny fiainantsika roa aty kno aty Madagasikara io. Ie de mino aho fa tsy anontany izany izy satria tsika roa ihany no mahalala ze mety amintsika. Izay indrindra mantsy de hono hoa, Ie. raha manaiky izy moa izany ny handoa ny karaman'le mpanampy de aiza tsika no hahita mpiasa? Ary lahy sao vavy? Lehilahy tedavina fa tsy mahazaka raha vehivavy. Aa tsy mila lehilahy zany ah! Aiza no alalako raha sanatria ka ianao indray no safosafony sy aholany eto? Poa! Hay Dadsoa e! Eny ary raha manaiky voailana dia affiche peta-dindina ihany apetaka eo am-bavahady. Ee, ary etsy za tsy izy omeko bisou kely amizay ary. Tena manahirana mihitsy no mitady asa rehefa tsy manana diplaoma ambony ianao an! Lasa manalasala ohatry ny vozona koa. Tsy ambony tsy ambany ohatry ny lohalika alika. Za zany tena noana an! Aiza re nahitako hanina ho anay mianakavy kely androany fotsiny e! Hum, aleo aloha hipetraka kely fa tena reraka be koa aho zany. Ary inona koa ary io affiche apetak'ilay rangahy lehibe eo amin'ny vavahadiny io? Hum, andraso aloha hoe hihazakazahako haingana eny e! Sao dia mba resaka asa io. Ataoko io na dia hanao battle azy aza. Azafady dadabe. Ee, inona no azoko atao anao izay ry zanak'anjely? Mitady asa aho tompoko. Sao dia mba misy asa sahaza ao aminao ao e? Asa? Toa mahasadaikatra ahy ihany ny hampiasa anao madama na dia misy asa tokoa aza ato amiko ko. Fa ahoana? Ka tsy comptable na asa ambony mantsy no misy ato. Ianao ty mantsy toa ohatran'ny zanak'anjely. Ohatran'ny tsy ho tena marina ara-kasihan-dalitra ianao izao. Aa ka, tsy mifidy asa re aho tompoko ô! Eny fa na dia hanary fako fotsiny aza e! Ka mbola henjana noho ny manary fako angamba no asa misy ato aminay madama a! Tena tsy maninona na dia henjana aza tompoko fa vonona aho! Tena vonona ve? Ie e! Hay eny ary! Ka kaloha, andao mandroso ary aloha dia ao an-trano tsika miresaka. Andraso vaiko ity vavahady ity. Zay, mandroso, mandroso e! De petrapetraha. Misaotra tompoko. Ee. Oay! Toa misy lohan'olona eo ambonin'ny ondana io. Ee! Vadiko io e! Saingy efa antitra sady salama de mahia kely tsy hita intsony ny vatany fa ny lohany sisa no ngeda be eo ee! Mangina ramose a! Manahoana ianao tompoko vavy? Rehefa mbola velona aloha dia izay no isaorana an'Andriamanitra e! Efa hono ary zanak'anjely a! Ie! Nitondra kara-panondro ve ianao io izao so? Ie, ty tompoko. Dia mba azo lazaina ve le asa sy ny karamako azafady? Ny asa hoe? Ie. Mitaiza azy no asanao, mamahana sakafo sy manome rano azy zany, de manolo akanjo sy mampandro azy koa, de manao volo sy manolo ny kosiny rehefa mivoaka izy e! Zay! Hay efa manao kosy? Ee, kosy be lengoda reny! Raharaha be zany. Tsy marary kibo nefa izy? Le miva. Ah, mbola mafy tsara ka! Ary aza matahotra fa ataoko mahafa-po ny karamanao. Sady tsy hijery anao fotsiny nge aho fa mbola misy contrat hafa koa ifanarahantsika manokana e! Ah, contrat inona zany ataonareo manokana zany? Aza taitaitra ianao Ravao a! Sao dia mihevitra hoe malaly ary dia manana loza. Ataovy madio le contrat! Aza dia mimenomenona ry kala any ty a! Ndry anie efa azo amoron-tevana e! Za koa tsy maintsy mba mitsinjo ny ho aviko knou! Tsisy e! Ny tetik'anao inona? Samy azo molotra sy hevana daholo. Milamina aloha izay momba ny neny any Madagasikara. Ary mba manahoana ary izay raha ato any? Oay! Saro-pisana koa izy izany ka! Io fa miantso amin'ny Skype. Bonjour elah! Inona ny vaovao? Bonjour ndry! Tsisy kif fa malahelo an-dry a! Nifandray izany ny eritreritsika ko! Za zao vao mieritreritra an'lah hoe mba manahoana ary izay ny malalako. Ary mafana be nga any aminareo any e? Toa manao fitafy miboridandridana ery ndry ity. Ie, aty izao tena mafana mihitsy ka! Ny ora any sy ny ora aty koa anie tsy mitovy e! Dia inona lesy ny vaovao a? Manahoana ny orinasan'lah ao? Somary nandalo olana kely hoa ny orinasako izao fa nisy mpiasa nanodikodim-bola be tao dia tena banga ny vola miasa. Tsisy anetsemako azy tsony e! Zay le manahirana amin'le mpiasa aty kely. Tena vitsy olona azo itokisana mihitsy ne amin'izao e! Zany mihitsy e! Dia mbola miasa ao ve izao ireo olona ireo sa nogadrainao? Niroahako tao daholo e! Humm! Raha za ialahy dia nampiasaina ihany an! Saingy tsy omena karama mandra-pahefany an'le vola nalainy. Ko raha vao mainka mihitatra ohatran'ny sima misioka ny fahabangan'ny vola miasa ao? Humm! Ok zao akia ry voahirana a! Za aza zao mila fanampiana kely any amin-dry. Inona ny azoko anampiana amin'ny malalako? Mba andefaso vola kely aina aloha fa tena tsy ampy ahodina intsony anie ny aty e! Aleo ary fa andefasako e! Fananana iarahantsika manana rahatrizay anie io e! Sady za koa izao efa mikarakara ny fahazoan-dalana handehanako any Mada indray. Amin'ny vina akia izany? Amin'ny faran'ny volana e! Zany ve? Fa ataovy tsara aloha ny asa sy ny fianarana ataon-dry ihany e! Eny e! Ny fianarako sy ny asako ve moa tsy handeha tsara e! Fa sady malahelo an'lah anie za no hamangy an'i dada sy neny koa e! Sady efa tokony handroso amin'ny dingana manaraka momba ny raharaha indray anie isika izao e! Marina mihitsy izany ka! Ny fianarana mantsy io dia mitohy foana mandra-pahafaty. Fa mba ampiomano mialoha ihany za rehefa ho avy ndry e! Ie, sady za tena mila tsenaina mihitsy an! Aza matahotra ndry fa ho tsenaiko e! Dia ataovy be dia be ny voan-dalana. Sady ao fa tena ny asa tanako mihitsy no entiko any e! Vokatra vokarina ato amin'ny orinasa Kin. Ary toa malain-komana be ianao izany. Sa voky? Tsy hoe miavokanina kosa aloha ary Meva fa efa fantatrao hatramin'ny niarahantsika voalohany anie fa tsy tia voatavo aho e! Nefa dia mbola voatavo foana no nataonao. Fa angaha moa izaho no mbola afaka miangetsana foana toy ny olona efa tsy mampidi-bola tony e? Ka za kosa anie tsy hoe mipetra-potsiny fa mbola mitady asa foana e! Tsy vitan'izay fa mbola za koa nendrasana tamin'ny fikarakarana an'io hanina io. Dia raha nitady asa re ianao dia nahita izany izao? Samy balala main'andro io ry se a! Raha tsy azoko androany, tsy maintsy ho azoko foana rahampitso e! Dia aza mimemenona aloha fa mbola za izao no mampidi-bola ato. Dia izay tiako ihany io. Ohatran'ny maivana be koa izany lehilahy velomim-behivavy izany e! Nefa dia tovolahy matanjaka be ohatr'izao ihany ianao. Tena mandatsa mihitsy ianao izany an! Hatramin'izay nefa tato, za foana no nampidi-bola. Tsy mbola nisy fandatsana nataoko anao na kely aza. Mbola ianao koa no mitantana ny vola. Ka ny lehilahy ry anona no natao hamelona a! Tsisy an'izany e! Ifanampiana ny fiainana. Toy ny tanana sy vava io. Ka raha marary ny tanana, mitsoka ny vava. Raha marary ny vava, manafosafo ny tanana e! Izaho kosa aloha tsy hahavita hanao an'izany e! Mamitra be antitra ny asa ataoko any. Maninona tsara? Sao ary dia mba ny sofiko no lalin-dalovana? Asa mandalo anie izany fa tsy haharitra ela akory e! Fa ahoana no hoe tsy haharitra? Izy aza izany efa hoe antitra ko! Efa olo-mody. Tsisy folo taona akory raha be indrindra dia efa babay e! Hum! Aiza koa ny alalanao an'izany e! Tsy ho fantatrao hoe iza no lasa aloha. Na ny mihantona na ny mivalona. Sady efa voalaminay sy patron Rapa koa anie ny toerana hisy anah raha tonga izany e! Hay kosa! Tsara izany, saingy tandremo sao voafita-kevi-diso e! Miefà! Miefà! Avia fafao ato fa misy masosotra be. Shh! Nandoto rano indray ilay ramatoa ity marina a! Hum! Mila tsy ho zakako intsony izany fofona izany. Eish! Hum! Aleo aloha hametaka gant tanana mihitsy aho ka. Dia nankaiza koa ny cache-bouche-ko teo aloha hanaovako. Ary mifohaza teo ianao ka! Andao any amin'ny douche amin'izay. Ah, ah, tiava tamin'ny fo aho fa batana. Olona mihosina be io ve no dia ho bataiko e? Shh! Aleo fa tarihako amin'ity lamba ity ianao dia ndao ka! Loza, misy olona izany. Tena rahabaha marina. Ao bataiko ianao e! Ho diovina any amin'ny douche aloha. Izany an! Ohatray, handeha ho ampandroana angaha izy izany sa? Ie, eny tompoko. Hay, ndana ary e! Ary ataovy haingana fa efa manomboka misy lalitra ato an-trano ato izany an! Dia Rehefa avy eo dia avy dia sasao daholo ireo lambany maloto ireo fa ho avy aty mantsy le zanakay avy any Soisy any rahampitso. Ieny ary tompoko ô! Ekany. Metsara velatsihy la ratsy ty. Rapa, rapa, as rapa hoa! Inona e? Soloy le olona mikarakara fa tena mijaly ah! Sady matsongo be le fitobiana tsloja Maninona tsara Lainga hoe zany Ravao fa o? tsisy manonga zany kambo eo. Enao kosa Ravaomalala mangina anga. Zara anao aza misy mikarakara. Sarotra anie zany mitady olona hitaiza be antitra ohatranao zany e! Ry! Sao dia mba tsy mety aminy ary za e! Tsy maninona fa aleo aho handeha. Aza mitomany loha. Aa ah, tena alefaso any io fa mampijaly ahy fotsiny ny ety avy lapa vola miala. Ee, avy de sasao any izy fa za mijery ny akanjony soloiny rehefa avy eo e! Ndana! N'iza n'iza tonga eo ka manontany dia tsy ilaiko be tati-bola anao. Raha tsy izay dia tsongoko foana ity. Efa lozitra sy manify. Eny tompoko. Ee, ka reto ary ny kozy sy ny lamba soloiny rehefa avy eo e! An! Ie, eny tompoko, misaotra. Fa avia aty vetivety aloha ndry e! Ahoana izay tompoko? Rehefa tsika roa irery hoa Parsi de aza asiana an'izany tompoko tompoko izany hoa! Ataovy hoe Malala. Eny ary Malala. Izay indrindra! Efa fantatro nge izany e! Ee, ka zao, mialohan'ny hahatongavan'le zanako eto rahampitso aho De etsy aloha ho asiana ba kely faran'ze zokiny ao. Ao ary e! Mouah! Zay! Ary inona izany voatelako izany? Tena solonifiko marina! Tonga soa ny malalako. Misaotra betsaka lesy Rado a. Soa fa tratra koa e. Ary andao fa itsy ny fiarako e. Avelao entiko ireny entana ireny. Reto ary e. Sokafako ity dia midira ato ialahy e. Merci. Tsy ratsy kosa aloha izany tomobile an'lah izany e. Andray. Fiara hitsenako an'i Malalako ve dia atao ratsiratsy e! Misaotra lesy Malala a! Tiako anie elah ty e! Misaotra lesy chérie a! Dia mankaiza aloha ny lalantsika roa e? Avy dia ateriko mody ve ndry sa mbola mba hiaraka hanalanala azy kely? Euh, tsy maninona fa aleo tsika aloha mba hiaraka androany fa rahampitso aho mankany amin'i dada sy neny e! Efa rahampitso koa no nolazaiko an-dry zareo hoe ho tonga any aho. Humm, zany! Ary tsy niteny ve zareo hoe hitsena anao? Aa, tsy afaka mitsena anah izy ka! Efa antitra anie ireo ray aman-dreniko ireo e! Efa 40 taona zareo vao niteraka anah, fa mbola variana nianatra hono dia za ary izao efa 25 taonako. Efa 65 izany izy izao? Neny no 65 fa dada efa 70 e! Ary veloma ary ny fiara dia ndao handeha e! Ka ahoana ary e? To dia hody any an-trano ve isika sa hisakafo any amin'ny hotely e? Andao tokoa aloha hamonjy hotely ka! Sady mila mandro aloha izany izany fa reraky ny voyage teny an-dalana. Mba ataovy hoe teny am-pandehanana moa fa teny ambony fiaramanidina ve dia hisy lalana e! Hay! Ianao koa dia mahita tenenina ka! Velomo ny fiara dia ndao handeha e! Ndao ary e! Dry! Tsy ravo. Ravo ve io mampaneno sonnerie am-bavahady io? Fa hanao inona aty indray ary? Soa ihany aloha fa tsy eto Voahirana fa lasa any amin'ny ray aman-dreniny. Fa raha tsy izany angamba, mety ho noteneniny mafy teo io. Ahoana izay e? Salama ve patron a? Mba te hiresaka kely aminao aho Andriamatoa Tale azafady indrindra tompoko. Mandrosoa ary aloha ato amin'ny trano fandraisam-bahiny e! Ato isika no hiresaka. Ka ento ary ny resakao e! Miala tsiny indrindra aloha fa manelingelina anao ny tenako amin'izao ora fiasana izao. Tsy misy tsiny re e! Mbola te hanamafy aminao aho Andriamatoa Tale hoe tsy mbola naka na nanodikodina ny volan'ny orinasa aho hatramin'izay na dia ariary zato ariary aza. Ka mba miangavy re tompoko mba raiso hiasa aho fa mahantra e! Ahoana moa ry Monsieur Ravo no hinoako an'izany? Satria efa laninao tany ny volako na mbola misy zavatra kendrenao ihany koa ato amin'ny orinasa? Dia eo mody malemilemy ohatran'ny dity eo ianao? Tsy velively Andriamatoa Tale a! Mba raiso re aho e! Tena tsy maloto izany ireto tanako ireto. Tsy mbola nanao ratsy tato aho na dia indray mandeha aza. Miala tsiny ary Monsieur Ravo a! Na dia hiondrika sy handohalika eo aza ianao a! Tsy handray anao intsony aho. Avereno ny vola nalainao dia ampy izay e! Fa raha tsy izany a! Dia mivoaha tahaka ny nidiranao teo. Eny ary tompoko. Efa vitako teto ny fanazavana sy ny fifonako. Anjaranao ny sisa. Misaotra betsaka. Lasa. Tena mahia anie ianao izany ry Neny e! Mba mazoto misakafo ihany ve izy io ry madama? Ieny tompoko, tena mazoto mihitsy izy ka! Dia mamahanana azy ara-dalàna ihany ve ianao amin'izany? Ieny tompoko ô! Tsy sahatafo aho fa kely fotsiny, noana foana isan'andro. Hay! Kay manongo be io. Fa maninona izy no tsongonao madama? Tsy nanongo azy izany mihitsy aho ka, fa fombany mihitsy ny azy rehefa hoe te hihantahanta am-badiny na amin-janany dia izany ny ataony e! Marina ve izany ry Neny sa lainga? Lainga! Aza atao an'izany re ahy e! Tsy nahavita ratsy taminareo anie izaho e! Aza dia endrikendrehana lava fa rehefa hoe tsy tianareo intsony aho hikarakara azy dia tsory fotsiny e! Tonga dia tsory eto imason'ny zanakao eto ramatoa ity aho fa tonga dia handeha mihitsy aho. Vo voahirana esoly ange ty caleçon maro ty e! De jereo fa tsisy nofony intsony ato. Miendatra daholo body. Eo e jereko. Matsongo. Andry gaga o! Tena miendaka daholo mihitsy. Ka ka le couche atao any mihitsy nge no miraikitra de zany no mahatonga an'le hoditra ny miendaka e! De de ohatry ny hoe nitsongona izy fa tena mbola tsy nanongana azy zany mihitsy aho re tompoko ô! Linda. Humm, mety ho izany tokoa ny marina. Tsy marina zany e! Tena manondro be io! Tsy omena tsiny koa izy fa efa antitra e! Zay neny a! Za tsy hiaraka aminareo eto foana dia izy no tsy maintsy hikarakara anao eto foana dia aza kizitinana izy fa tambatambazo sao dia tsy tamany eo. Ilaozako kely aloha nareo fa mbola andeha hanasa an'ireto lamba ireto aho e! Ndao ary e! Hay efa ato nareo! Amin'ny ora ohatr'izao foana ve vao tonga ato an-trano ianao ry dada? Ka matoa nametraka an'i Meva hikarakara ny reninao dia azoko antoka fa izy no mahakarakara azy tsara e! Tena mahia be anie sady mireraka izy ry dada e! Ny fianarako anefa mbola misy herintaona vao vita. Ny vola alefako aty aminareo nefa mba betsaka ihany sady tsy tapaka mihitsy. Eh eh! Matokisa ianao anaka a! Tsika anie tsy hahita olona ohatran'i Meva tsony e! Tokony ho ampitomboina aiza ny karamany? Izy daholo izao no mamita an'izay tokony ho atao rehetrarehetra ato amin'ny reninao. Dia izay izany, matoky anao aho a! Ee. Olon-dehibe ianao sady vadiny. Fa dada a! Aza ampijaliana hoa io reniko io. Za ve mampijaly e! Eny hoa! Sady vadiko anie io e! Na dia tsy afaka manao bisous tsony aza dia tiako foana izy e! Uno dia orinasa malagasy tantanana teknisianina, manampy indrindra ireo tantsaha misehatra amin'ny fambolena sy fiompiana, na ara-teknika na ara-barotra. Uno, akaiky anao indrindra, manampy anao hatrany. Tena noana loatra mafy mihitsy aho izany. Raha hody anefa latsa ny miandry ahy any an-trano any. Ny fitadiavana asa ataoko tsisy mahomby daholo. Na izany aza dia ho sanatriaviko ny hangalatra satria sady heloka eto an-tany izy iny no fahaverezana na mandrakizay koa. Tsy ho afa-bela koa raha tratran'ny olona eto fa dia tsy maintsy hiharan'ny fitsaram-bahoaka avy hatrany mihitsy. Raha hangataka koa anefa tsy hisy hanome fa lazain'ny olona hoe olona matanjaka be io ve dia hangataka? Ary raha nanana ny karama hitondra entan'olona indray e? Aleo aloha atao fanandramana avy hatrany mihitsy ity olona ity e! Porteur madame! Madame, porteur! Miavona koa izany raolona a! Ity indray misy hafa. Eh madame, porteur! Porteur madame! Raikitra angamba fa miantso ahy izy izany a! Aleo avy dia vidiako aty an-tsena daholo ny laoka sy ny voankazo atao desera any an-trano. Ny vary indray aleo avy dia iray kitapo amin'ny 120 kilos no vidiako dia dia ahoana anefa ny fomba hitondrako an'ireo e? Tahaka izay ihany ny mitondra an-dRato ka. Ah, misaotra betsaka tompoko ô. Amin'ny manaraka indray an. Tiako eto misy madama mavesatra eto nefa aloha tonga dia atonina avy hatrany. Manahoana tompoko ô? Manahoana ô? Ahoana keny ianao izay? Mikarama mibata entana aho sao mba misy entana azoko hoentina azafady? Andray! Tovolahy bikàna sy tsara tarehy ohatr'izao ve dia mikarama mibata entana ety fotsiny? Ie, misy tokoa saingy mbola hiantsena vetivety aho dia rehefa avy eo vao hividy fotsim-bary. Asa andrinao? Tsy maninona mihitsy ka, andriko foana. Sady aleo ary tonga dia hoentiko aloha ireny entana aminao ireny e. Ishi, tsy maninona fa eo iarahantsika mitondra e. Fa hono hoa ramose? Ahoana izay? Tena nanitikitika ny saiko loatra hoa hoe enao zao ve? Tena sady beau gosse no mihaja nefa dia bata entana ety an-tsena no fivelomanao? Eh! Marina ny voalazanao madama. Raha mba fantatrao mantsy a! Mba hanaovana saosisy iray kilao sasany azafady. Ohatran'ny tsara be ity saosisy ity. Ie, tena tsara mihitsy io ka! Aleo aloha hohaniko mangingina ity tapa-tsosisy manta ity fa tena noana a! Izy rahateo tsy mijery. Iza moa ny anaranao azafady? Nenaha mantsy voahirana. Ary toa nohaniny ilay tapa-tsosisy kely manta teo. Andao aloha tsika hihinana composé eto amin'ity mpivarotra eto aloha ity e! Sady mba madio ety. Mety? Tena mety ka! Fa miala tsiny aloha raha zo aho vao hamaly ny anarako nanontanianao teo e! Ravo ny anarako. Ravo? Ie. Faly mahafantatra anao. Nenah indray voahirana. Tsara be! Voahirana an-dRamaria. Takarina sarotra alaina. Hay! Kanefa dia maro mpitia ka tena manaitra ny saina. Ary izy kay poeta an! Tsinjerinay tamin'ny mbola kely re izany e! Mba omena composé anankiroa re e! Dia asio sambosa folo sy nem folo, dia hena baolina folo. Dia ampiantsika fotsiny rehefa avy eo raha mbola tsy ampy an! Voky indray ialahy ry Ravokely androany. Rarahiko inona moa na tsy omeny karama intsony aza aho avy eo e! Miala tsiny Ravo fa ohatry ny hoe te hahafantatra be ny tantaranao izany aho. Hum, tsy maninona mihitsy ka. Hum, ao fa ho tantaraiko anao amin'ny antsipiriany mihitsy e. Zao ary le izy e. Hay ve izany ny tantaranao e? Tena mampalahelo an! Te hiara-hiasa aminao ary Ravo a! Ka asa raha mety aminao satria Tsy eto Antsirabe mantsy no toerana iarahantsika miasa. Vao mainka tiako aza raha miala eto e! Tsy mbola te hifankahita mihitsy aloha mandra-pahazoako vola misimisy hivelomanay e! Ka ny tena marina tsy eto Mada mihitsy nge le izy ry Ravo e! An! Fa aiza? Any ivelany? Hum. Vao mainka mety amiko an! Any sisa izany no miasa sady mamita ny fianarako efa herintaona sisa e! Raha azoko tsara izany dia tsy malagasy ianao? Aa, gasy za ka! Tena malagasy ray sy reny mihitsy. Saingy. Saingy. Za irery anie no mipetraka any fa ny ray aman-dreniko eto daholo e! Namangy an'azy fotsiny no tena anton-diako teto. Hay ve ianao tsy mipetraka eto Madagascar e? Dia mazoto izany ianao? Tena mazoto ka! Ao fa hikarakara ny passeport, ny visa, eny e! Taratasy rehetra izay ilaina momba anao manomboka eto. Mba ampio roa nge azafady ilay composé e! Tena mba azo tory tsara kosa ity ramatoabeko no. Ka efa nisakafo tsara koa izy e. Eh! Ary andao mba koseho kely aho e. Kosehana? Ie! Andeha handro. Tsy nifanarahana kosa izany an! Efa noteneniko ianao hoe ho ampitomboko ne hoa ny karamanao e! Sady raha tonga aza ny fotoana mety hoe ho lasa Ravaomalala dia ianao no hanjakan'ny fananako rehetra rehetra. An! Tena marina? Eny hoa! Tsy mba mandainga aminao izany aho fa Mivady aloha tsika amizay a! Eny hoa e, tsy maninona mihitsy izany. Ah ie, ary avia amizay aloha ary koseho ahy e! De miara-mandro tsika roa de miara-miditra ao anaty baignoire. Dra! Andao ary fa tsy maninona e! Ee, ary avy dia alefaso ny rano fa za hanala ny akanjoko. Ary inona hoa ity ohatry ny trafo be ao amin'ny lamosinao ity e? Ka za anie ry Meva efa antitra e! Efa manjoko aho dia misy an'io. Sa tsy tianao nga? Aa ka! Tiako ka! Tena tiako mihitsy. Neveriko ity fa tsy tianao ko! Ary ao aloha asiana paha kely indray mandeha ohatran'le indray mandeha le nahavoatelinao an'i solonifiko iny e! Ao ary e! Mieva, mieva, soloina kosiko fa misy tata. Tena neny izany miantso izany. Fa lasa aiza ary Meva e? Dada koa nefa tokony eo satria ao ivelany ao daholo ny tomobile sy ny mpamily. Meva! Henjana fa mebo. Sasana za. Neny, fa lasa aiza Meva? Voahirana. Tsy hitako fa soloy aloha za fa miandry azy. Eo ary e! Henjana ihany aloha ilay asa ataon'i Meva an! Tena tsy vitako ka! Za aza aty zanaka naterany rikoriko mihitsy. Aleo tambatambazako ihany na dia izany ary. Antoa za sasao sasao any an-douche ka! Andao ary fa bataiko Neny e! Ary misy mandro anie ato izany e! Ao fa tena ataoko madio be mihitsy ianao an! Sady ataoko massage. Izany mahitsy. Zay? Ee. Mahafinaritra ve? Kay! Tray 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 tray! Ao tsara mahitsy izany! Kay! Eto ambany eto koa asio kely! Eo. Eto? Eo mihitsy eo! Zay! Kay! Oh! Maraina tsara mahitsy ah! Ary dia tena miasa mafy kosa kay ilay madame iny an! Voakarakarany tsara daholo na dada na neny. Ary aleo amin'izay aloha hiakanjo aho dia andrasako any an-trano ry e! Zay! Ohatra e! Loza! Hay ve nareo mianaka miandry eto e! Ary toa string kely hono nanaovanao nivoaka tao ry dada a! Fa aiza ny kilaoty be anao? Ohatra e! Afa-baraka marina! An'iza ity boky nikely tsy mahatakona n'inon'inona ity? Ty! Ô Rapà! Ay! Rapà! Miverena aty aloha ianao fa nifamadika ange ny rasa e! Oay! Anjely kely ity! Ary aiza ianareo mianaka ireto e? Efa nanaovan'i Dada ny string-nao ka! Fa maninona kosa akia izany tsy avelanao manatitra eny amin'ny seranam-piaramanidina? Tsy midika ho inona anie ry Rad ny tsy fanateranao anah eny e! Ny tena marina dia tsy zakako mijery an'le fisarahantsika rehefa hiaingina ny fiaramanidina na rehefa handeha koa ianao. Zany ve ny tena marina ry Voahirana? Humm. Za anie mba te hanatitra an-dry e! Sady mba te hamihana be faraparany. Tsy maninona hoa! Avelao zaho irery aloha ka! Fa hono ary Voahirana? Sao dia mba nisy zavatra nataoko nampalahelo an-dry ary? Tsy fombanao mihitsy anie ny manao an'izao e! Tena hafahafa be marina e! Efa hoe tsy maninona ho'ako. Dia mendry alahelo ve ky ny foko singan-dry laozan-dry aty alavitra aty? Lazao ny marina e! Izay no marina e! Tsisy ankoatran'izay. Tsy andrinao ve ry Rad ny herintaona sisa hamitako ny fianarako a! Dia ho tanterahana amin'izay ny mariazintsika? Andriko akia. Eny ary e! Izay tiako ho mahandry. Dia soava aty ndry. Tongava soa any Suisse e! Dia mahavità soamatsara ny fianarana Ratovondry any. Misaotra e! Ianao koa torak'izany. Mba lasa nankaiza marina ary Ravo no toa tsy sahy nandalondalo taty intsony fa efa ho telo volana izay. Sa mba manakambo tamin'ireny vavabe nataoko tamin'ireny? Ilay hoe jombilo. Hum. Avelao koa ho any e. Veloko ny zanako na dia fidiram-bola tsy dia madio ara no tena fidiram-bolako. Ataoko inona koa moa lah antitra io e! Fa dia ny volany fotsiny aloha no tangosako ato. Izao ny zanako mianatra ara-dalàna sady mba misakafo tsara koa. Raharahiako inona moa ny miaritra kely amin'izay rangahy be efa ho faty rahampitso iny e! Ny volany sy ny fananany no fantatro. Raha vao maty izany Rafotsibe a, tonga dia anà ny tanàna. Iny koa efa ho faty e! Mody tairiko kely fotsiny iny an, dia miakatra ny tension-ny. Dia izay dia vita e! Rapa! Rapa ny inona e? Rapa! Hay ve izany ny antsoinao? Ahoana Ravaomalala? Asa hoe. Eh. Ampetaha eto an-tsisim-panzinako eto aloha anao. Eto? Eo. Eh! Ka ahoana izay? Marary nga ianao sao misy zavatra tadiavinao? Tsy hoe marary aho. Fa? F'efa fantatrao izany fa ny tadiavina dia ianao. Fifaliana ho ahy izao mahita anao eto anilako eto. Dia inona izany no ataoko anao e? Dia inona no ataoko anao? Mba mifandamory e! Hatray! Zany efa andeha e! Ao mba ataovy ba kely ah! Sady tsy hita zao efa ela be tsy nanao an'izany. Le ramatoa ty lesy. Ah etsy ary e! Zay! Ajanony aloha, Fa misy ajanony inona aloha. indray e? Fa misy inona? Maninona no manapaka aina ohatr'izany ianao e? Ta baba andoana be vavanao. Ry! Tsisy n'inon'inona fa hono ho'a e! Na taiza le solonify? Ka le solonifiko anie hoa voatelin-drameva e! Angaha za mbola misy rameva koa aty? Ka i meva mpitaiza anao anie zany e! Inona hoe ah! Otry! Ary inona no nampitsoraka an'ity teto? O Ravamalala a! Ravamalala! Toa tsy miteny intsony! Ravao malala, valio aho! Valio aho za! Maty ny vadiko marina e! Ravamalala! Dia laozanao ve aho Ravamalala? Mba mitenena ihany moa na dia le mibadabada kely tsy fantako reny aza e! Ravaomalala! Tena maty ty! Aleo aloha hivoaka any ivelany any handeha hilaza an'izay namana sy fianakaviana. Agadiko eto fotsiny aloha ty trano ty fa efa ho avy eo koa izay meva. Ravao a! Iny eny fa lasa rapaha be. Ary aleo amin'izay hijaikojaikoko hiditra ato an-trano ato dia ho tairiko indray mandeha io ho tapaka lalan-drà any. Oaa! Oay, ary toa tsy taitra e! Tena mafy be mihitsy ity a! Jereo ity masony raha tsy mivandravandra ohatran'ny hoe izao vao nahita ahy. Mba misangy aho fa azafady e! Inona izany no jerijerena e? Izao nga vao nahita anà? Mandroso, mandroso Ravinato a! Io izy, io e! Very aleroa e! Mahereza ry dada. Tena very aleroa! Laozan-dRavaomalala. Ary tsy hainao angaha ny manakimpy masony fa miratra be anie e! Efa maty nga io madama be io? Ie, maty izy e! Vita ny anjarany. An! Madama! Maty hoe? Maty izy hoa! Maty ve madama tsara fanahy? Dia nilaozany eto izany tsika! Atao ahoana e? Izay no fetra farany nahafahany niaraka tamintsika. Mahaiza mionona daholo e! Tsy mampino e! Maty tokoa ve madama be? Aoka izay ry Meva! Fa harary eo koa anie ianao e! Fa ny tena olana hoa dia zao e! Ahoana ny fomba hampandrenesana an'i Vohirana any Suisse? Entiko leroa. Inona ny hanjo azy izao manoloana ny fianarany e? Sady tsy voaray volana koa ve izay no nandehanany niala teto Madagasikara e? Ka ifampiresahantsika mianaka ihany izay no tokony ho atao amin'izany e! Sa ahoana leroa? Marina izany ry dada a! Fa zao e! Tsy maintsy lazaintsika izy satria reniny maty. Saingy tsy asaina mankaty izy fa aseho aminy fotsiny ny fotoana rehetra atao e! Mandra-pahavitan'ny fandevenana. Sa ahoana hoy ry dada e? Tena mety mihitsy izay ramose kely a! Aleo mihitsy izy aloha tsy handeha aty fa mampalahelo e! Avelao izy hamita ny fianarany tsara any mandritra ny herintaona aloha. Sady amin'izao koa ange ny olona efa be dia be no mifandray sy mifandefa tranga aty amin'ny alalan'ireny Skype sy appel vidéo ireny e! Dia ohatra hoe andefasantsika an'izay izy dia amin'izay koa mba tsy mitotototo maka aty izy e! Fa iza moa izy ry dada? Izy anaka no nikarakara ny tompokovavy tato hatramin'izay namparary azy tato izay a! Hay kosa! Misaotra re madama a! Ny Tompo hamaly soa tamin'ny fikarakaranao ny reninay e! Tsisy fisaorana re e! Reny iarahantsika manana izy io. Ianao moa izany ny zanany lahimatoa sa? Ie, zanako izy io e! Manambady ve? Mino aho fa mbola célibataire ianao e! Za koa anie izao manko célibataire e! Nisarahan'ny vadiko aho. Ndrii! Mahereza akia! Eto am-bavaka ny fiainana e! Dia firy izany ny zanakareo amin'izao? Roa fotsiny ka! Vao afaka BEPC teo ny zokiny dia ny zandriny indray nifindra taona fahavalo. Mety mbola hiverina izy e! Zanany efa lehibe izany ve dia ho afoiny ho zaza aman-jery? Tsy mety amiko intsony ka! Mafy loatra ny nanaovany anà. Fa ianao koa izany ahoana no tsy manambady e? Sa tofoky ny fitaky ny tovovavy? Raha za ianao an, dia ireny vehivavy efa matotra ireny no alaina. Sady mba efa nahita fiainana koa nge ireny e! Ianao ty koa mafy be. Ao fa asaiko ianao amin'ny raharanay sy voahirana e! Dia hitanao hoe matotra ve izy sa tsia? An! Voahirana? Fa, fa angaha tsy hoe zanak'i Dadapalamato indray ianao e? Ee, vinatoko re izy ry Meva a! Loza koa izany. Bandy mpijangajanga. Maimay foana. Maka aloha nareo toerana fa misy olona tonga hamangy reto e. Ee, aleo aloha tsika hanadio sy hikarakara azy. Efa maro koa reto ny olona tonga. Ampiandraso aloha izy ry Meva a. Eny ary e. Manahoana ny asa ataonao any ry Ravo a? Mety tsara ka! Sady mahafinaritra be ny miara-miasa amin'olona aty. Tena mahay mifanampy mihitsy. Ato anatin'ity herinandro ity fotsiny izao izay dia efa nahazo iray taonina sahady. Zany an! Sady efa misy commande tonga koa anie any avy any Canada e! Zay no efa noteneniko anao teo hoe tsika indray no tsy haharaka. Sady mahafinaritra be ihany kay manao an'ilay izy rehefa tena zatra a! Tamin'ny voalohany ihany tsika no somary sahirana fa votsavotsa. Raha tsy nolalovana iny fahoriana tamin'ny nahafatesan'i Neny iny koa aza angamba, mety efa nanondrana indroa na intelo mihitsy aza tsika an! Atao ahoana e! Izay ilay lahatr'Andriamanitra tsy azo idovirana. Hay, tena raiki-pitia amin'ity Ravo ity aho marina. Izy nefa ity toa tsy miraika aminà mihitsy. Efa ataoko daholo izao fanehoam-pitiavana rehetra izao fa ee, tsy mampihetsika ny volomasony akory. Malahelo be indray izy. Nanjombona ny endriny. Te hamafa ny ranomasony aho fa tsy sahy. Te hamehana azy fa menatra. Na tia azy aza aho, ataoko ze mpanao portera kely teny an-tsena ahoana moa ny hilaza an'izany aminy e? Aleo fa ho koboniko mangina ato am-poko ihany e. Misaotra Ravo a! Mampahery be anah zany teninao zany. Sambatra aho fa mana-namana. Tsy irery aho rehefa eo ianao e. Mangoritsina be aho fa itehanana ny soroko. Poritra tampoka. Ary andeha ho aiza Ravo? Olombelo tsy haiko fa azafady e! Mba manahoana ary izay ny vady aman-janako? Mba mieritreritra ahy ihany ve izy ireo? Mbola malala ny fisiako koa? Kely sisa e! Hiezaka tsy handanindany vola mihitsy aho aloha fa ho angoniko izay vola azoko aty dia hanangana orinasa iray lehibe aho rehefa tonga any Madagasikara. Hanofana olona maromaro aho hanao an'itony asa itony dia izaho ihany no manafatra ny akora ampiasaina avy aty ivelany aty amin'izay. Anakory re ny hafarian'ikala meva kely e! Ary variana be ery anie Ravo izany eto amoron-drano eto e! Tsy hitanao akory ny nahatongavako. Oay! Azafady e! Tena variana be koa aho mandinika ny filentehan'ry masoandro miakandrefan'ny riako e! Izany! Mahavariana tokoa e! Aa! Jereo ange ity tarany e! Mamiratra ohatran'ny volamena eny amin'ny tarehantsika. Izay dia nilentika sahady. Aizina sisa no navelany. Mampanembonembona ny any an-tanàna mihitsy. Ary tsy mba mahafinaritra azy mihitsy ny mahita anà eto anilany an! Ny any an-tanàna izao foana no tononan'ny vavany. Mila tsy ho voafehiko intsony ny fihetsiko rehefa eto anilan'i Voahirana. Te hitroatra fa mandroatra ilay fo mipoipoika fitia. Menatra aho fa ny saina izao madio be hoe eto anilako. Za ihany no ratsy saina eto. Aleo aho aloha ho any amin'ny efitranoko fa mbola nomana ny asa atao rahampitso indray e! Tena resy aho marina. Satria ve za vehivavy dia tsy sahy hibaboka fitia e? Dia ho ataoko ahoana anefa Rajo sy ny fanomezany toky fa hivady izay rehefa vita ny fianarako? Za ve no anjakain'ny fanahin'ny fandikana ny didy fahaenina sa fitia no mahery e? Tena manina ny olon-tsy manina aho ty marina. Ka manahoana zany zao ny fihetsem-ponao amin'izao fahavitan'ny sora-panambadiantsika izao? Za aza zao vao matoky hoe tena hanary ianao fa tsy iombonako amin'ny hafa tsony. Fa izao ry Meva a! Raha tonga eto ny zanako vavy a! Dia maha izy nareo mifanaraka sy mifankatia tsara? Mety alahelo izy zao noho ny ahalala fa ianao no lasa vadiko. Nefa aza raisinao alahelo na hatezeranao am-po zany fa ze mety ho fihetsika ataony aminao e! Aza matahotra ianao fa tena hiezaka haka ny fony mihitsy aho e! Zay! Ary hitondra azy ohatran'ireny hoe zanako ireny. Na dia efa hita ara hoe mitovy izay roa e! Misaotra akia ry Meva kely malalako a! Tiako anie ty vadiko ty e! Nahavoa ihany aho aloha nahazo anao e! Kôzy e! Eh Serrapay e! Raha mba fantatrao mantsy fa ny vola sy harenanao ihany no nanekeko hisoratra aminao. Eny fa dia tena hoe soratra an-tsokosoko ary. Soa ihany izay sy Ravo fa tsy mbola vita soratra dia vita mora e! Ka hono ary Meva, araka ny hetahetam-pon-dry atao mariazy tsika sao ahoana? Humm, ampy kosa moa ny soratra e! Zany e! Lasa tsy maintsy hoe hanasa olona be dia be eo indray anie tsika e! Raha ohatra ka hanao mariazy, nefa tsika aza mba tsy mampahafantatra ny olona. Kay! Ohatra e! Fa naninondry ry Meva? Ry lanitro ô! Meva! Fa tena fan fanina be aho! Dia dia marary be ny ambavafoko! Izany ve? Aleo hetsoko dokotera malaky! Meva! Meva kely ny foko ah! Ahoana izay Rakoto? Nahazo fahasoavana tsika. Zany e! Bevoka hono ry ozy dokotera. Zany! Inona? Zany hoa! Bevoka hoy? Tsy mba mahafaly an-dry nga zany e! Aa! Aleo aloha za handefa an'ity hiranay fahiny ity mihitsy ka! Dia andihizako fa loatra aky no. Loza re ty r'Andriamanitra o! Dia hiteraka amin'ilay antitra be io aho ve? Aa, tsy hanaiky an'izany kosa ka! Esoriko ity. Izao akia chérie a! Henoy aho aloha. An? Manomboka izao aho dia tsy miala eto anilan-dry intsony aho na dia iray minitra aza. Mandra-pahatonga volana tsara an'io zaza io. Vao mainka koa loza. Zaza iray izany no natakalo an'ity trano be ity sy ny fiara? Tsisy hevitra intsony fa dia miandry ny fiterahana izany e. Ary aleo aloha hiantso kely an'i Voahirana any ivelany. Atao inona e? Aa, mba misy resaka kelinay mianaka izay e. Izay fa lasa. Aiza indray moa ilay telefaoniko teo? Ty ka! Eh! Numéro an'i Voahirana. Izay. Ary aleo antsoina amin'izay. Izay kosa fa maneno ka. Bonjour Dada! Inona ny vaovao? Manahoana ny fahanginana rery ao e? Salama tsara ka! Ny hoe fahanginana indray tsy mangina mihitsy ka! Fa iza hono no naman'i Dada ao? Aa! Avelao aloha izany ho any fa manahoana aloha ny momba ny hofan-tranon'olona sy ny vidin-jiron'olona e? Efa tokony ho aloha anie izany satria efa fahafolon'ny volantsika izao e! Ny sakafo rahateo efa lany daholo. Ny sakafo anie dada izany e! Vola dix millions no nalefako teo nefa dia tsy ampy ve? Aleo fa efa ho avy koa za e! Ka tena tsy ampy ko! Efa vita koa mantsy ny fianarako taty dia hifindra any amin'izay za hampihatra ny vokatry ny fianarana any Ratovako e! Eh ka zany mihitsy ohatray lany le crédit keliko. Tena nikajy tanteraka ny fandehan'ny orinasa ka noho ny fisian'ireo orinasa vao misokatra eto an-tanàna. Eh sady fandroson'ity orinasa iray ity, sady betsaka mpiasa. Za indray ity no lasa somera marina. Aleo zany aloha to dia ato no nametrahana demande voalohany e. Oadray izany hatsaran'ny ato anatiny, mba inona ary ny vokarin'ny zareo ato? Ny camion be mpitatitra entana ireto efa mitandahatra. Ty eto ny birao. Aleo dodomina aloha. Oui. Ah, mandroso tompoko. Fa, fa, hay miasa ato le bandy ty. Toa mikata be ery. Tsara karama angamba? Aiza kay ny tale ato? Ah, za no tale ato fa mandrosoa ry se a. Ao mipetrapetraha ary dia inona ny azoko atao an'se? Tsy izany ry se fa naika hitady asa aho. An! Ka ao ary hoe hojereko ny CV an'se? Tena ohatran'ny manonofy ary se a! Tian'i se ve io e? I Ravimanana Donatien ve? Tena za indrindra ity Andriamatoa Tale a! Aza mandatsa moa ry se a! Tena potraka ary Ravo a! Tsy nampoiziko hoe kodiaran-tsarety tokoa ny fiainana e! Aza atao am-po ny zavatra tsy mety vitako tamin'i se. Tsy manana alahelo amin'i se aho na dia kely aza e! Avoto ry se fa havanory a! Mba ekeo ny fangatahan'asako ato amin'i se e! Humm. Zao ary e! Mandalova ato amin'ny sekretera ato ary se dia misy taratasy fenoina ao. Ary rehefa vita izay dia entana aty amiko hosoniaviko. Aorian'izay se a! Manomboka amin'ny fiofanana rehefa mahafeno zato ny isanareo. Fa inona loatra moa izany no mahadodona be anao Ramama kely a? Vao tsy ampy herinandro anie izay no nandevenana an'i Dada e! Ha! Fa tsy hitan'ny masonao angaha moa ity zaza ato an-kiboko ity e? Zanakay ity! Ka tsy maintsy mandova ny antsasaky ny fananany. Noho izany, zarao ny lova dia omeo ny anjaranay. Sady mampalahelo anah ianao no mampiomehy anah. Inona kay ny fananan'i Dada eto? Hum? Mba tanisao kely io azafady? Hum! Fa ity trano be ity sy ny fanaka ato aminy, ny fiarany, ary ny kaontim-bolany any amin'ny banky e! Ndrii! Mampalahelo anah ianao e! Zay ve no nandrisika anao hanambady an'i Dada sy hisoratra taminy? Voalazanao. Henoy tsara ary aloha za e! Voalohany an, ty trano ty dia hofanay 300 isam-bolana. Ny fiara dia anah novidiako tany Suisse. Ary ny vola tsy avy tany amin'ny banky akory aho Fa karamako no nalefako hanampiana an zareo isam-bolana. Ao! An! Ahoana tsara ah! Hody ô! Voay kiry voahirana a! Tamy e! Hay ve enao ihany e! Mandrosoa aloha. Ary manino io ny torana? Voafandriky ny haratony ihany e! Mihevi-tena ho fetsy izy. Neveriny fa fananan'i Dada daholo anie kay ireto hita maso eto ireto e! Dia izay no nandrisika an'azy hoe hanambady an'i Dada. Tsy nampoiziny anefa fa hay izao vao fantany ny marina dia io izy safotra io. Humm, henjana koa izany. Fa izao ry Voahirana a! Alohan'ny hitondrantsika azy amin'ny hopitaly a, dia mba te hanontany kely anao aho. Hoe ahoana? Voahirana a! Ahoana ry Rado? Mbola tia anà ve ndry? Ary nanaja ny fahadiovanao? Eny ry Rado a! Mbola tia anao aho, ary nanaja ny fahadiovako tokoa hatramin'izay. Misaotra anao ry malala tsy foiko. Milamina tsara aloha izay ny fiainam-pivelomako. Tapa-kevitra hanangana ny ho aviko amin'izay aho. Raha ny hamerina an'i Meva aloha dia tsy mety intsony na dia efa niterahako an'izy mianadahy aza izy satria efa mitoe-jaza izy amin'izao. Tsy mila azy intsony aho e! Fa androany kosa dia sahako amin'izay ny hamboraka ny fitiavako an'i Voahirana rehefa tonga eo izy. Ho lazaiko izy hoe tiako ianao. Zay eo. Mandroso akia a! Ravo, ary nga enao lasa directeur ato? Tsy nampoizinao? Mifona vady malalako a! Mba aza ariana amin'ny hadalako re hafa ny zanatsika jerena e! Hay ianao mahay malefaka ohatr'izao ihany? Izao no izy e! Alefaso aty izy mianadahy dia mandehana tohizo ny dianao fa tsy te hahita ny endrikao intsony aho. Ravo a! Olombelona anie aho e! Mba mety ho diso koa eo amin'ny fiainana. Mba mifona re aho. Teny malagasy mazava tsara angamba no teneniko taminao teo madame Meva a! Mivoaha teo ianao! Sa tsy menatra ve? Raha fahiny aho mba niasa kely ireny, latsa sy fanaovana tsinontsinona ary fandroana no nataonao ahy. Ary tsy vitan'izany fa mbola nitsahanao tamin'olon-kafa izay noverinao fa mpanankarena koa ny tokantranontsika. Ravo a! Inona e? Mba mifona sy milela-paladia re ahy e! Tsia! Mba raiso ny fifonako! Tsia ry Meva a! Diso ianao e! Ravo a! Mba mifona sy Tsy mila ahy e! milela-paladia re ahy e! Inona izao io kibo be anao io inona? Kibo io! Hay ve ato indray ity madama ity e! Maninona ato angaha? Mipetrapetraha akia. Fantatrao angaha izy iny? Iny ilay olona nikarakara ny reniko tamin'ny mbola velona, dia avy eo nanambady an'i Dada. Dia izy iny bevohoka iny. Nitetika fananana fotsiny e! Iny akia ilay renin-janako notantarako tamin-dry a! An! Ie! Azafady Ravo a! Mamelà ny helok'i Dada. Tsia! Tsy manameloka an'iza n'iza mihitsy aho. Voahirana. Hanameloka ahy koa ve ianao ankehitriny? Raha zao aho vao sahy hamboraka sy hibaboka aminao dia dia ilay fitia efa nikoboniko hatry ny ela tato am-poko. Voahirana aho. Tia anao aho. Indrisy ry Ravo. Fa maninona aho mitomany e? Tsoriko aminao aho fa efa ela koa izany tia anao nangina tato am-poko. Izany ve? Niezaka naneho fihetsika maro taminao aho mba hahatsapanao an'izany. Kanjo tsy mbola tsapanao akory izany. Tsy sahy namboraka ny fitiavako anao aho na dia tia anao loatra aza. Ravo a! Vao omaly ilay olona efa saika nafoky noho ny aminao no namerina nitory fitiavana tamiko dia efa nomeko an'azy ny foko. Andry irery voahirana ty haratsiam-bitako. Nahoana loatra re e? Diso aoriana foana ny fiainako. Efa nisongona ry zalahy. Ny tamin'ny fahazazana aza dia misy fitenenan'ny olona izay manao hoe tara tara Basile. Natolotr'i Malaimisaraka Group ho anareo teo ilay tantara indray mihaino mitondra ny lohateny hoe Tara Train Basile. Nosoratan'i Clérandine Sylvia. Novelomin'i Santatra, Rindra, Sylvia, Salohy, Rado ary Tovo. Nandray feo sy nanantontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Tara Train Basile. Uno, fambolena sy fiompiana, nanolotra ho anao teo. Ny fotoana ny tantara eto amin'ny rta.